Mika toko fahenina. Miangavy anareo aho, mialoha izay lazain'ny Tompo. Mitsangàna, mandahara eo anoloan'ny tendrombohitra, ary aoka ho re any havoana ny feonao. Mihainoa ny adin'ny Tompo ianareo, ry tendrombohitra, sy ianareo, ry fanorena-matezan'ny tany. Fa ny Tompo manana ady amin'ny olony, eny, amin'i Israely no ifandaharany. Ry oloko, inona no nataoko taminao? Inona no nanasarako anao? Tondroy maso àry aho. Fa nentiko niakatra avy tany amin'ny tany Egypta ianao, sady navotako avy tao amin'ny trano nanandevozana. Dia nirahiko hitarika anao i Mosesy sy Arona ary Miriama. Ry oloko, mba tsarovy ny saina nataon'i Balaka, mpanjakan'i Moaba, sy izay navalin'i Balama zanak'i Beora azy, ary izay natao hatrany Sitima ka hatrany Gilgala, hahafantaranareo ny asa marina nataon'ny Tompo. Inona no ho entiko manantona ny Tompo sy miondrika eo anatrehan'Andriamanitra izay any amin'ny avo? Hanantona Azy mitondra fanatitra dorana manontolo sy ombilahy kely izay iray taona va aho? Ho sitraky ny Tompo va ny ondrilahy arivoarivo na renirano diloilo 10,000? Hanolotra ny lahimatoako noho ny fahadisoako va aho, na ny hateraky ny kiboko noho ny fahotan'ny tenako? Ry olombelona, efa naseho anao izay tsara sy izay ilain'ny Tompo aminao, dia izao ihany, ny hanao ny rariny sy ny ho tia famindram-po ary ny hanaraka an'Andriamanitrao amin'ny fanetren-tena. Manaitra ny tanàna ny feon'ny Tompo. Ary mahita ny anaranao ny hendry. Henoinareo ny tsorakazo sy izay nanendry azy. Mbola misy rakitry ny harena azo tamin'ny tsy rariny ihany va ao an-tranon'ny ratsy fanahy, na misy efa tsy ampy famara ao izay mahatonga fahatezerana? Mety madio va aho raha manana mizana mandainga sy kitapo misy vato mizana tsy marina? Feno hetraketraka ny mpanankarenany, miteny lainga ny mponina ao aminy, ary ny lelany ao am-bavany dia fitaka avokoa. Izaho kosa dia hikapoka marary anao, ka handringana anao noho ny helokao. Ary ianao dia hihinana nefa tsy ho voky, fa mbola ho ao anatinao ihany ny hanoananao. Hanokana ho tahiry ianao, nefa tsy hahita toerana azo antoka hasiana azy. Ary izay sendra voatahirinao aza dia hatolotro ho amin'ny sabatra. Ianao dia hamafy, nefa tsy hijinja. Ianao dia hanosihosy oliva, nefa tsy hihosotra diloilo. Ary hanosihosy ranom-boaloboka, nefa tsy hisotro divay. Fa fatra-pitandrina ny lalànan'i Omry sy ny asan'ny taranak'i Ahaba rehetra ianareo, sady manaraka ny toroheviny. Noho izany no hanolorako anao ho amin'ny faharavana, ary ny mponina ao aminao dia ho zavatra mampisitrisitra ka hitondra ny latsan'ny oloko ianareo.